hiditra ao anatin'ny dinidinikary isika mianakavy raha ny zava-misy faraparany tao anatin'izao raharam-pirenena izao dia ny hoe notsopahan'ny CES ny tenin'ireo nivory teny amin'ny sisy vato ny amin'ny hoe nangataka ny anesorana ny candidat anankitelo. Ny ministry ny atitany Florent Rakotoarso moa rehefa avy nivory tamin'ny gouvernement dia nanapaka fa ahemitra any amin'ny 17 aogositra any ny fifidianana saika natao tamin'ny 14 jolay arak'ilay daty voalaza ireny zany. Tamin'ny voalohany aloha entitra ary tsy nanaiky an'izany teo anivon'ny CNUT. Ny antony dia voalaza ny ramatoa Atala Beatrice fa efa voapetraka niaraka tamin'ireo experts internationaux ny daty ary io no eken'ny vondrombe iraisam-pirenena sarotra ny mandat an'izany na manemitra na mikitikitika an'izany daty izany. Ny vaovao farany Andriamatoa Raintsonary dia nilaza indray ramatoa Atala Beatrice tamin'ny alatsinainy 17 jona teo fa tsy tratra ny 14 jolay satria tsy ho voatonta ara-potoana ilay bilita tokana. Ny voalaza koa moa dia hoe tsy nanaiky hanota azy Afrika Atsimo ka antrano piritim-pirenena no anatanteraka ny fanotanana izay bilita tokana izay. Dia nitroatra ny candidat sasany nitsangana ary nitako fa tokony hovana ireo mpikambana eo anivon'ny CES izay voalazany moa hoe tsy nanara-dalàna, betsaka ny resaka anambara mikasika an'izay. Ny fifidianana nahemitra indroa, tsy ho ahemitra intelo ve zany na ho fanefana na tsy fantatro Andriamatoa Raintsonary sa mety tsy hisy mihitsy ty fifidianana ity. Zany zany anisan'ny mampieritreritra ary tsy maintsy fifidianana ho filoha ve ny tokony atao eto Madagasikara. Afaka mikarakara fifidianana hafa ve sa ahoana, inona ny tokony ho fandehany. Efa ambany teny ihany moa tany aloha tany hoe azo atao ve ny fifidianana filopokon-tany sa fifidianana lalam-panorenana sa inona. Zany zao fanontaniana manitikitika Andriamatoa Raintsonary. Misaotra anao namany Ismaël. Alohan'ny amaliko ny fanontaniana, misy zavatra fanamariana roa tiako atao. Voalohany, mirary fiononana koa ho any ankohonany tompoko la Georges Rakotondrasoava. Faharoa, eto am-boalohany alatsiny aminareo mpitondra sivily sy miaramila, aminareo parlementaire, aminareo candidat milaza anongam-panjakana, aminareo pasteur manao politika fa teny mahitsy sy masiaka no ataoko androany, tsy mitady ady sanatria fa noho ny fahamotenareo ny firenena iaraha-manana. Vita zay dia voaliko ny fanontanianao ka alohan'izany moa araka ny fomba mahazatra misy tsy am-baovao kely. Tamin'ny 9 jona araka ny lazainao teo namany Ismaël, nanao valan-dresaka ho an'ny mpanao gazety ny ministry ny atany Andriamatoa Florent Rakotoarso dia nilaza izy fa araka ny tapahany gouvernemanta tamin'ny 5 jona ahemitra amin'ny 13 aogositra ny fifidianana saika natao tamin'ny 14 jolay. Vaovao faharoa amin'ny gazety Taratra 7 jona notsipahan'ny senity ny daty 13 aogositra. Mamoaka didim-pitsarana mampiemitra fifidianana ihany no andraikitry ny gouvernemanta hoy ny senita fa andraikitra senita ny mamaritra ny datim-pifidianana. Tsy am-baovao fahatelo gazety L'Express 20 jona. Tamin'ny 7 jona teny Ankadivato nilaza Andriamatoa Roland Ratsiraka fa tokony hovana ny mpikambana ao amin'ny CES satria miraitsy kombakomba amin'ny filohan'ny tetezamita ny mpikambana ao amin'ny CES mba hijanona ela eo amin'ny fitondrana ny filohan'ny tetezamita. Mitovy hevitra aminy koa hoy ny gazety L'Express ny candidat sasany toy Camille Vitaly, Patrick Rajonary, Alain Tendrazanarivelo, ny Rady Rafalimanana, Ajo Andrenanarivelo sy Benjamin Radavidson. Tsy am-baovao farany tamin'ny 18 jona. Afaka omaly zany. Teny amin'ny hôtel Colbert nanao fanambarana ny candidat 7 mitondra ho collectif des candidats. Nilaza izy ireo fa tsy ekeny
ny fanemorana ny fifidianana no ny olona telo fotsiny tsy mety mametraka fa manatsoaka ny filatsany fifidiana sy ny CES dia nomen'izy ireo fepotona hatramin'ny alahady ho avy izao izy ireo mba hisotona ny anarany ary CES mba hanova ny didy navoakany. Raha tsy izany ho izy ireo arodanay ny fanjakana. Rehefa izay inona ny famakafakana azo atao? Mety misy kandida hafa any ambadika any mitsikera ny CES sy mitaky ny tokony anoloana ny mpikambana ao. Fa ireo kandida 720 no nilaza an'izany mazava tsara teny amin'ny hôtel Colbert. Voalohany tamin'ny 13 May ary faharoa araka ny voalaza teo tamin'ny 18 Jona. Toa Andriamatoa isany Voninahitra Jean Eugène, Hajo Andreny Arvelo, ny général Camille Vitale, Patrick Radjonary, Benjamin Davidson Andriamparana. Andriamatoa Roland Ratsiraka moa dia fa nilaza teny Ankadivato tamin'ny 7 Jona fa mamono ny vahoaka malagasy ny CES sy ny filohan'ny tetezamita miraitsy kombakomba izy ireo manao zavatra mampididoza ny firenena dia ny fanalavana ny tetezamita sy milaza fa azo atao ny manao fifidianana tsy miaraka amin'ny fianakaviam-be raisam-pirenena. Mahagaga ihany namany Ismaël raha olona milatsaka fidiana filoham-pirenena fa tsy filoham-pokotany no manana fomba fijery mirefarefa amin'ny tany tahaka izany. Ny olona tsy mankatoa didy mpitsarana avoaka ny mpitsara amin'ny firenena iray na tsara ireo mpitsara ireo na ratsy dia tsy tokony hilatsaka fidiana ho filohan'izany firenena izany. Azo ekena ve tompoko raha mpivarotoaka no hilatsaka fidiana ho filohan'ny vokovoko manga? Mba tsy hisy andika vilana ny zavatra lazaiko, tsy piko mazava tsara eto fa za tsy miaro ny CES satria raha mahita tokoa toy ny tafika andray fantanana ny fahadisoana nataony. Fa fanontaniana no apetrako amintsika tsirairay avy. Ireo kandida 720 mitsikeran'ny CES ireo mba manao ahoana moa ny fahadiovany sy ny fanajany lalàna? Izy ireo mahita ny sombin-kazo amin'ny mason'ny mpitsara, tsy hitany ve ny andry eo amin'ny masony? Na tsy manjary aza ireo mpitsara ao amin'ny CES, ireo tompoko no antsika ka ataova mason'ny tsokona masom-boalavo, ny kely ananana no ahiratra. Ireo mpitsara ireo rahalako sy anabaviko ao amin'ny CES ireo no vokatra nateraky ny fiarahamonitsika malagasy mifototra amin'ny alatra, amin'ny fanambakana, amin'ny fitiavam-bola sy ny kolikoly. Ary izy moa no afaka hiantoka fa na dia soloana mpitsara hafa na olo-kafa aza izy ireo ho masina ve ireo vaovao satria malagasy ka samy nivoaka tamin'ny lasitra iray ihany. Refondation tahaka izao no tokony efa natao teto Madagasikara. Atsaraina hifotony ny fiarahamonitsika. Alevina impito mandifotr'olona ny amnistia miteraka fanjakany tsy maty manota. Atsaraina ny fanabeazam-bahoaka amin'ny lafiny rehetra mba hamokatra mpitsara vanina, mpisolivava vanina, dokotera vanina, mpampianatra vanina, mpanao politika vanina ary indrindra hitindra mpitondra fivavahana vanina ny fiarahamonina malagasy. Tsy olona tonga lafatra akory toy ny anjely fa mba olom-banina tsy maina mitaha amin'ny any firenen-kafa. Ny firenena iray no mandroso dia ny mponina ao aminy no mahay manitsy ny fahadisoana nataony. Ny firenena iray no misandratra dia ny mponina ao aminy no mahay miarina raha potraka. Izany tompoko ny dikany obolana malagasy hoe soa voadona ahay hamindra, soa kenda ahay tsako. Kanefa toy ny biby tsy manandoha tsy mandeha, mela olom-baovao hitarika azy ity firenena malagasy ity mba ho tonga amin'izany toerana ambony sy be voninahitra izany. Inona moa ny olom-baovao tiako resahana satria misy resaka ny marinina mikasika an'izy ity.